Mivavaka ho an'ny ray rehetra ny anaran'i Jesosy. Tompo ô, misaotra anao aho ny amin'i Dada. Misaotra fa tena tiako, mamiko ary tena ilaiko ny fisiany eo amin'ny fiainako. Misaotra anao aho ny amin'ny nanomezanao azy hitaiza ahy hampianatra ahy, hanitsy ahy, hikolokolo ahy ary hitia ahy. Faly aho Jesosy fa nomenao Dada. Tahio izy, tahio ny asany, ny fidiram-bolany, ny fahasalamany ary indrindra ny fiainam-panahiny. Omeo hery hatrany izy ary hatanjaho mandrakariva. Mba hahafahany miasa mba hamelomany anay ankohonany. Raha misy dada mbola lavitra anao dia vangio izy, reseho lahatra izy ary avereno aminao. Raha misy dada tsy salama dia sitrano izy. Tahio manokana ny dada rehetra Jesosy ô. Amen.